À part toi, il n'y a point d'autre Dieu. Alpha, Omega, à part toi, il n'y a point d'autre Dieu. Alpha, Omega, à part toi, il n'y a point d'autre Dieu. Alpha, Omega, à part toi, il n'y a point d'autre Dieu. Notre femme m'est amie, était convaincue qu'il n'y avait plus d'espoir pour moi. Mais mon Dieu, tu les as tous confondus. Je change ma vie, je me fais prospérer, je démontre au monde entier. À part toi, il n'y a point d'autre Dieu. Alpha, Alpha, Omega, Omega, à part toi, il n'y a point d'autre Dieu. Alpha, Omega, Omega, à part toi, il n'y a point d'autre Dieu. Mon Dieu, Je vais t'adorer, car tu as fait dans ma vie des prodiges. Oh, Yahvé, tu peux tout, tu sais tout, tu es le Dieu, Dieu de miracle. Je reconnais que tu peux tout. Méthode polonaise. Et que rien ne t'est impossible. Je reconnais que tu peux tout, mon roi, et que rien ne t'est impossible. L'immensité de ta grâce confirme ta grandeur. Seigneur, tu es digne d'adoration, tu es digne de louange. Gloire à toi, ô Éternel. Alléluia. Gloire, gloire, gloire à l'agneau. Et digne de régner, l'agneau est souverain. Adorer l'agneau est souverain. Car il est glorieux et digne de régner, l'agneau est souverain. Pour l'adorer, l'agneau est souverain. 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 Ny rà nalatsakao izay tao Kalvary nanadiovanao anay ry Jesosy Tompo tia. Fijaliana sesehena, eso latsa voloko. O ny fahotanay, nefa nozakaina. Menatrao ry Jesosy Tompo fa tsy mendrika. Ny ho tonga zanakao, mamelà ry Jesosy. Misy ireo mpianatrao dia nandao anao. Nijaly anao Jesosy, nefa zanak'i ny Ray. Nietry teny anao, nanda ny lapanao. Tonga mba hamonjy anay, ry Jesosy fitiavana. Menatrao ry Jesosy Tompo, fa tsy mendrika. Tonga zanakao, mamela ry Jesosy. Indro aho manolo-tena, ka hanao izay sitraka. Saotra dera nomena noho ny fitiavana. Ka nasarotra ny dia, tsy ho kivy sanatria. Ka tafio ny fanahy mba ho tonga soa ry. Menatrao ry Jesosy Tompo, fa tsy mendrika. Ny ho tonga zanakao, mamela ry Jesosy. Menatrao ry Jesosy Tompo, fa tsy mendrika. Ny tonga zanakao, mamela ry Jesosy. Mamela ry Jesosy. Mamela ry Jesosy. Aleloia, aleloia, aleloia. Mamelà ahy ry Jesosy. Aleloia. Mbola faly miarahaba anareo tsirairay avy aho anio talata faha 5 ny volana mey 2026. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, mandeha ny fotaona ary mihazakazaka ny andro sy ny volana. Ry havana tiantsika ny Tompo matoa isika mbola velon'aina. Na iza na iza ianao, na aiza na aiza no misy anao ka mbola velon'aina ianao an, dia misaora ny Tompo. Amen amen. Misaora ny Tompo satria mbola fitiavany, mbola famindram-pon'Andriamanitra amintsika ny andro ahavelomantsika toy izao. Isaorantsika lehibe ny Tompo. Izy ilay Alpha sy Omega, ilay hira izay henontsika teo, ary ny rany natolony ho antsika, ny ran'i Jesosy Zanany. Fitiavana lehibe no natolotry ny Tompo antsika, ka tokony tena hijoro tsara isika, tokony tena hiova isika, mba handroso bebe kokoa any an-danitra. Ry havana, izay tsy manam-pahamasinana dia tsy hahita ny Tompo. Amen. Izay tsy manam-pahamasinana dia tsy hahita ny Tompo. Izany hoe mazava be. Raha tsy masina izany isika dia tsy hahita ny Tompo na oviana na oviana. Ry havana hivavaka aloha isika hidera Azy, hanandratra Azy, hidera an'Andriamanitra izany ary hanandratra Azy ihany koa, hitondra ny tenantsika eo anatrehany amin'izao andro alina mangina izao. Oka mihitsy ianao an handray anjara, izay izany an ny eto amin'ny Ho avy Jesosy eto an, mila mandray anjara ianao an, hihaonanao amin'ny Tompo satria Ny Tompo dia mila antsika tsirairay avy manatona Azy, ry havana. Izay no tian'i Jesosy. Raha tena tianao hiova ny fiainanao, dia mila ianao miova ihany koa mandray anjara eo anatrehan'ny Tompo rehefa mivavaka na koa ny fiainanao andavanandro dia mila mihitsy ny hiova manatona bebe kokoa an'i Jesosy. Hivavaka antsika tompoko hidera Azy, hankalaza Azy, hanandratra Azy. Ataovy ny vavakanao tompoko. Jesosy Tompo ô, misaotra mankalaza Anao izay. Midera Jesosy a, ary manaja satria Enao ilay Alpha sy Omega, Ianao ilay Yeshua Hamashiach, Ianao irery ihany no Tompon'ny tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka, Ianao irery ihany no andrasan'ny tany Jesosy o, ary tsy misy toa Anao. Ianao irery ihany no Mpamonjy Jesosy a, ary tsisy Mpamonjy hafa ankoatra Anao. Ka indreto izay Jesosy malala o miantso Anao, midera Anao, mankalaza Anao, manaja Anao Jesosy. Ary manasa Anao Tompo ô ho tonga amin'ny toerana misy anay tsirairay avy Jesosy. Mitongava Jesosy a, atreho ny zanakao tsirairay avy. N'aiza n'aiza Tompo no misy anay Jesosy a, dia miangavy Anao izay Jesosy a, aza avela ho irery izahay. Fa very izay Tompo ô raha tsy miaraka aminao. Ka mangataka ny fanatrehanao Jesosy a, amin'ny toerana misy anay tsirairay avy. Satria Ianao no Andriamanitra velona, Ianao ilay Masina. Tompo malala ô, mangataka ny fanatrehanao ary mangataka koa ny Fanahy Masinao. Aoka Ianao Fanahy Masina hiasa aminay tsirairay avy eto. Aoka Ianao Fanahy Masina hikasika anay tsirairay avy. Aoka Ianao Fanahy Masina hampianatra anay tsirairay avy. Aoka Ianao Fanahy Masina hanova anay tsirairay avy mba tena ho marina eo anatrehanao izay Ray malala ô. Jesosy Tompo ô, Ianao fa niteny hoe roahy ny devoly. Ka raisinay Jesosy ny hery sy fahefana. Ka ny anaranao Jesosy no andidiako sy androahako ny asa maty satana rehetra, zana-tsipìka izay mitady halefa ny mafinay dia fodoraiko amin'ny ranao izany Jesosy ary velan-davaky ny helo izany. Tsy manan-kery, tsy manam-pahefana. Miala devolin'i Belzeboba, devoly tia mpampiady, devoly mpanakorotana dia fodoraiko amin'ny ranao izany Jesosy, vavaky ny helo ny plasinareo. Miala koa ny devolin'i Losifera, potehako amin'ny ranao Jesosy ny devolin'i Losifera. Tsy manan-kery aminay, tsy manam-pahefana, miala amin'ny ankohonanay, miala amin'ny asanao izany Jesosy a, ary fodoraiko amin'ny ranao Jesosy ny devolin'i Losifera, velan-davaky ny helo ianao, tsy manan-kery aminay, tsy manam-pahefana aminay, satria zanak'Andriamanitra izay. Miala koa ny devolin'i Jezebela, dorako amin'ny ran'i Jesosy, ravako amin'ny ran'i Jesosy, miala amin'ny tokantranonay, miala amin'ny momba anay, potehiko amin'ny ran'i Jesosy, efa resy ianareo. Miala koa ny devoly zazavin-drano, dorako amin'ny ran'i Jesosy, ravako amin'ny ran'i Jesosy, davaky ny helo ny devoly zazavin-drano, efa resy, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana aminay fa efa resy ny devoly zazavin-drano, potipotehina amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, miala ianareo, davaky ny helo ny plasinareo. Miala koa ny devoly mpampiady rehetra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, davaky ny helo ny devoly mpampiady rehetra, ny fanahy ratsy rehetra, devoly mpamitaka rehetra, Dorana amin'ny ran'i Jesosy, vavaky ny helo ny devoly ny fanahy mpamitaka rehetra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, vavaky ny helo ny place-nareo ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, miala koa ny devoly aloky ny fahafatesana, fodoraina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, miala amin'ny ankohonanay, miala amin'ny asan'Andriamanitra, efa resy anareo, dorana amin'ny ran'i Jesosy, miala koa ny devoly mpitondra aretina, vavaky ny helo ny place-nareo tsy manan-kery f'efa resy anareo, ravaravana. Fana am ran Jesosy davaky ny helo place nareo am ran Jesosy avy any Nazareta efa resy anareo dorana am ran Jesosy miala koa nareo miala ny devoly ny accident rehetra miala amin'ny ankohonanay miala am tenanay dorana am ran Jesosy ravana am ran Jesosy dorana am ran Jesosy ravana am ran Jesosy ny devoly ny accident dorana am ran Jesosy tsy manan-kery tsy manam-pahefana fa efa resy anareo ravaravana am ran Jesosy Dorana amin'ny ran'i Jesosy, miala ianareo, miala koa ny devolin'ny dragona, fodoraina amin'ny ran'i Jesosy, potipotehina amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, tapatapana amin'ny ran'i Jesosy ny sabatra, tapatapana amin'ny sabatr'i Jesosy ny rambon'ny dragona, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, potehina amin'ny ran'i Jesosy, efa resy ianareo, vavaky ny hery ny place-nareo, miala ianareo, miala koa ny devolin'ny mpamosavy izay mitady hanafika amin'ny écran rehetra dia tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, efa resy ianareo. Dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy ny vava ratsy rehetra, ny ozona, ny fanaratsiana rehetra tsisy ambiny izany fa ravana amin'ny ran'i Jesosy, ny flèche rehefa amin'ny fahavalo dia potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, tsisy mahakasika anay, tsy mahakasika ny ankohonanay, potehina amin'ny ran'i Jesosy ny flèche rehefa amin'ny fahavalo, efa resy anareo, miala anareo, devoly fanompoan-tsampy rehetra izay mitady hanafika anay dia fodoraina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, ny doany rehetra izay mitaditady mamonomono anay dia fodoraina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana fa resy anareo, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, ny ozona rehetra tsisy ambinina fa fodoraina amin'ny ran'i Jesosy, miala amin'ny taranakay, miala amin'ny tenanay, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, efa resy anareo, ravaky ny helo ny place-nareo. Tena am raha Jesosy ravaravana am raha Jesosy efa resy anareo dorana am raha Jesosy ravana am raha Jesosy ny fanahy ratsy rehetra efa resy anareo ravaravana am raha Jesosy miala ny devoly mpanampitsofina koa dorana am raha Jesosy ravana am raha Jesosy miala devoly mpanafina fanahy rehetra rehetra dorana am raha Jesosy ravana am raha Jesosy efa resy anareo ravaky ny place nareo raha Jesosy mandravarava raha Jesosy mandravarava feu de Saint Esprit feu de celui mandravarava ny fahavalo rehetra Fa misaotra anao Jesosy Tompo ô, ok anao Jesosy a, no hiasa eto Jesosy a, ok anao Tompo hampiratra ny masom-panahinay, ok ny ranao Jesosy no handrakotra anay tsirairay avy amin'ny toerana misy anay, ok ny ranao Tompo handrakotra ny ankohonanay tsirairay avy Jesosy a, ka mitenena Tompo ô satria ianao no Andriamanitra lehibe indrindra, ampianaro izay Fanahy Masina ô, mila ny teny avy aminao izay Fanahy Masina satria ianao no Andriamanitra anay, ianao no Tompo Mpamonjinay, ka mitenena Fanahy Masina, mila hery avy aminao izahay, avao izay Amboary izay Fanahy Masina fa tsy mahavita tena izay Fanahy Masina iray misaotra Yeshua misaotra Yeshua Andriamanitra velona sy mahery anao ka mankasitraka Yeshua tsy misy toa anao misaotra misaotra Yeshua Aleloia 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 Amin'ny anaranao Jesosy no angatahana izany vavaka izany misaotra Jesosy a Aleloia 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 Amen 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 Aleloia Aleloia. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, ny Tenin'Andriamanitra izany an, izay hoentiko aminareo anio, hoentin'ny Fanahy Masina moa izany an, amintsika anio an, dia ao amin'ny bokin'i Timoty faharoa. Ao amin'ny bokin'i Timoty faharoa izany an, ny Tenin'Andriamanitra izay horaisintsika anio izany. Timoty faharoa, toko faharoa, andininy faha-22 ka hatramin'ny faha-25 ihany. Bokin'i Timoty faharoa, toko faharoa, andininy faha-22 ka hatramin'ny faha-dimy, azafady, hatramin'ny faha-26, ka efa tsy hitako ilay verset kely ao ambany, azafady tompoko. Averiko indray mpandeha, Timoty faharoa, toko faharoa, Andininy faha-22 ka hatramin'ny faha-26. Ny titre ato amin'ny Baiboliko an, dia mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy Tompo hoe Ny mpanompon'ny Tompo. Amen. Izay izany an ny titre ato amin'ny Baiboliko. Vakintsika ny teny an, dia amin'io teny io an no hoentintsika izany any amin'ny vavaka rehefa avy eo. Izay tian'ny Fanahy Masina hivavahantsika izany. Vakiko ny teny amin ny anaran' i Jesosy Tompo, andiny faha-22. Mandosira ny filan'ny fahatanorana ary miezaha mitady fahamarinana, finoana, fitiavana, fihavanana amin'izay miantso ny Tompo amin'ny fo madio. Fa mandavà ny fanotaniana adaladala tsy misy antony, satria fantatrao fa mahatonga ady izany. Ary tsy mety raha miady ny mpanompon'ny Tompo, fa aoka ho malemy fanahy amin'ny olona rehetra, mahay mampianatra, mahalefitra, mananatra ny mpanohitra amin'ny famoram-panahy, fa angamba Andriamanitra hanome fibebahana azy mba hahalalany tsara ny marina, dia hody ny sainy ho afaka amin'ny fandriky ny devoly izay nanao azy sambo-belona hanao ny sitrapony. Amen. Ry havana, io izany no tenin'Andriamanitra tonga amintsika izany anio. Manambara izany ny amin'ny toetran' izay olona miteny hoe mpanompon'Andriamanitra. Amen. Ry havana, isika rehefa miteny hoe mpanompon'Andriamanitra, nefa tokony ho mpanompon'Andriamanitra avokoa isika tsirairay avy, satria Mila antsika manambara ny fahatsaran'Andriamanitra amin'ny olona mba hahavoavonjy fanahy satria mandalo isika ety. Eto izany dia manambara ny hoe manahoana moa ny toetra tokony hananantsika izany amintsika hoe mpanompon'Andriamanitra. Satria araka teneniko hoe mandalo tsika ety dia tokony tsika manana ambara amin'ny olona, mila miova izany isika dia tokony manana ambara amin'ny olona isika, tsy voatery hoe hitory teny ohatran'izao ataoko izao fa afaka ianao manambara izay nataon'ny Tompo taminao amin'izay olona na miara-miaina aminao io na namanao io na manodidina anao io, manambara an'i Jesosy na teny kely fotsiny ary satria rehefa ao amin'ny Tompo isika, rehefa miova isika, ny olombelona rehetra eto ambonin'ny tany izany, rehefa miova, rehefa miverina amin'i Jesosy dia misy teny ambara, amen, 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 misy fagagana amin'ny fiainanao afaka zarainao amin'ny olona. Amen. Tsy voatery hoy aho hoe hitory teny be ianao fa hanambara ny nataon'i Tompo taminao an, satria ny zavatra ambaranao amin'ny olona izay soa nataon'i Tompo taminao ny amin'ny fanovany anao dia hanova olona izany indray andro any. Amen. Mety tsy amin'ny fotoana eo amin'izay hanambaranao amin'ilay olona no no hiovan'ilay olona fa mety aman-taonany maro mihitsy ary na mety hoe amam-bolana na mety hoe herinandro. Amen. Izay ry havana ilay hoe ny mpanompon'Andriamanitra izany, izay olona miova fo. Amen, amen. Izay olona miova fo dia tokony ho lasa mpanompon'Andriamanitra. Amen. Izay mihitsy. Satria ny Tompo Andriamanitra antsika dia tiany isika ho voavonjy avokoa tafiditra ny lanitra. Nefa antsika raha voavonjy, nefa antsika raha voavonjy ka tsy arahana asa ilay famonjena azonao, raha ohatra ka hoe vita ny famonjena, nahazo famonjena ianao, dia tsy arahanao asa, izany hoe tsy manambara an'iza na iza ianao, tsy mandray baiboly ianao, tsy mivavaka firy ianao dia maty ny finoana tsy arahana asa. Amen. Maty io finoana io rehefa ohatra ka tena hoe tsy mandroso ianao amin'i Jesosy. Dia falifaly ny devoly ho tafiditra amin'ny fiainanao. Ka mila mitandrina isika tompoko. Mila antsika tena hoe mifoha amin'ny ara-panahy. Mila antsika tena hoe mandroso ao amin'i Jesosy. Amen, amen, amen. Dia amin'izay ny fanahintsika mahery dia mahay mitombo tsika ao amin'ny Tompo. Mahay mitombo isika ao amin'ny Tompo. Izy no mampianatra, Fanahy Masina mampianatra, dia tena hoe mahatsiaro fahasambarana isika satria mandroso ho any an-danitra. Amen. Ho any an-danitra. Ho raisintsika ny tenin'Andriamanitra dia amidiny tsika araka izay tian'ny Fanahy Masina, verset vitsy moa izy eto, andiany faha 22 ka hatramin'ny faha 26 any, fa ny votoaty no tena goavana be, ny tenin'Andriamanitra rehetra mihitsy an, dia ho vakintsika, averiko vakiana kely an, dia araka izay tian'ny Fanahy Masina hidirana no ho raisiko izany. Timoty faharoa toko faharoa andininy faha 22 ka hatramin'ny faha 26. Vakiko andininy faha 22 amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Mandosira ny filan'ny fahatanorana ary miezaha mitady fahamarinana. Hatreo aloha tsika izao. Amen. Eto izany an, dia mila izany isika tena hoe mandositra. Ry havana ny olona mandositra dia miala amin'ilay toerana misy azy eo. Ny mandositra dia izay. Miala amin'ny toerana misy azy eo, izay ilay mandositra. Eto an, i Paoly Apostoly dia niteny mihitsy izy hoe mandosira ny filàny fahatanorana. Amen. Mila izany tsika miala ny amin'ny filàny fahatanorana. Raha ohatra mbola tanora ianao, na efa bebe taona ianao, na efa be taona ianao an, dia tokony tsika hahatsapa foana fa tokony tsy hiaina araka ny filàny nofo. Amen. Mila Tsy miaina araka ny filan'ny nofo. Mila antsika miala amin'ny filan'ny nofo. Eto dia mazava be ny tenin'Andriamanitra hoe mandosira ny filan'ny fahatanorana. Amen. Jerevo an, fa ny amin'ny fahatanorana be dia be ny manaonao foana. Anatin'io taona io mihitsy an, Izay moa efa lehibe moa zahako an, ka anatin'ny tanora zany ny ambara eto zany an, raha anatin'ny fahatanorana ianao an, dia tena hoe mila mitandrina fa izay efa lehibe nandalo tamin'ny fahatanorana dia tena hoe taona io taona io tena hoe be dia be zany ny filan'ny tanora amin'io taona io. Ka mila miezaka mandositra zany ny filan'ny fahatanorana izany. Mazava be tena Andriamanitra eto. Ry havana na firy taona na firy taona dia mila. Miala amin'ny filan'ny fahatanorana. Izany hoe zavatra tian'ny nofo atao foana, tsy mety reraka mihitsy. Tsy mety reraka mihitsy an, nefa no any amin'ny fahaverezana raha ohatra ka tsy mitandrina. Dia hoy ihany ny tenin'Andriamanitra hoe, ary miezaha mitady fahamarinana. Amen. Io ilay hoe mila antsika marina. Amen. Mila antsika manao ny marina. Mila antsika miala amin'ny tsy fahamarinana tompoko. Mila miala amin'ny tsy fahamarinana. Sarotra amin'ny olona mihitsy no mandeha amin'ny fahamarinana. Sarotra amin'ny olona mihitsy manao marina. Nefany an, raha ohatra ka tsy mandeha amin'ny fahamarinana isika dia tsy tafiditra ny lanitra, tsy ho tafiditra ny lanitra mihitsy. Amen. Mila antsika miezaka mitady fahamarinana izay ny tenin'Andriamanitra eto. Miezaka. Ary rehefa ohatra ka ao anatin'ny fahamarinana isika dia tena hoe tanteraka antsika mihitsy izany. Vitantsika anie izany tompoko e. Satria mazava tsara ny tenin'Andriamanitra, ny marina ihany. Ny marina ihany no ho tafiditra ny lanitra, fa ny tsy marina tsy mba tafiditra ny lanitra. Ny tenin'Andriamanitra eto mahatsiaro aho eto any amin'ny bokin'ny any amin'ny bokin'ny Apokalypsy dia manambara mihitsy hoe ny marina dia tokony mbola hay marina hatrany. Ndao vakintsika ny verset satria aleo omena verset satria tsy mety raha ohatra ka miteny nefa tsy manome verset fa mila marinina. Ao amin'ny bokin'ny Apokalypsy toko faha-22, andininy faha-11. Vakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo hoe, Izay manao ny tsy marina dia aoka mbola hanao ny tsy marina ihany izy. Tohizako ny teny, Izay maloto dia aoka mbola haloto ihany izy. Fa izay marina kosa dia aoka mbola hanao ny marina ihany izy. Ary izay masina dia aoka mbola hihamasina ihany izy. Amen. Hitanareo izany? Tena hoe mila antsika izany mandeha amin'ny fahamarinana. Amen. Mila antsika manao ny marina. Mila antsika mbola mahay ho marina bebe kokoa izany. Izay no tenin'ny ilay anjely izay niteny eto tamin'i Jaona ato amin'ny bokin'ny Apokalypsy. Mila antsika mihay marina hatrany tompoko. Mila tena hoe mahay mandroso bebe kokoa zany amin'ny fahamarinana. Izay le ato bokin'i Timoty izay raisintsika dia mazava be hoe mie ary miezaha, averiko averiko kely azafady, ary miezaha mitady fahamarinana. Mila antsika tsy maintsy marina. Manaraka an'izay dia hoe finoana. Amen. Mila antsika mino. Ry havana, ahoana ny finoanao an'Andriamanitra? Tena mino Azy foana ve ianao amin'ny zavatra rehetra mihatra amin'ny fiainanao? Mila mino isika ny amin'ny zavatra rehetra miasa mihatra amin'ny fiainantsika. Mila antsika tsy miroaroa ny finoantsika. Mila antsika tena miorina tsara mihitsy amin'ny finoana eo anatrehan'ny Tompo. Satria fantatry ny Tompo raha ohatra ka hoe miroroa ny finoantsika. Mila tena mino tanteraka isika. Manaraka izay dia hoe fitiavana. Mila manam-pitiavana isika tompoko. Amin'izao vaninandro izao dia hita mihitsy fa ny olona maro dia tsy manam-pitiavana. Mila antsika manam-pitiavana tompoko. Mila antsika manam-pitiavana. Amin'ny andro farany izao dia tena hoe sarotra amin'ny olona ny mitia. Sarotra amin'ny olona ady etsy sy eroa. Hitantsika tsara zavatra miseho eran-tany. Feno ny fankahalana no betsaka. Efa andro farany anie isika izao tompoko e. Efa andro farany isika izao. Efa andro fihemorana izao andro izao. Maro be ny olona mihemotra. Efa ao anatin'ny andro fihemorana ny olona marobe amin'izao andro farany izao. Eto nefa ny tenin'Andriamanitra manambara hoe mila antsika izany tena hoe miezaka mitady fitiavana ihany koa. Amen. Mila mahay mitia ny olona rehetra, mila tsy mihatsara velatsihy, mila mahay mitia ny olona rehetra. Manaraka an'izay dia hoe fihavanana amin'izay miantso ny Tompo amin'ny fo madio. Amen. Ry havana, mila koa mihavana. Mila mihavana izany amin'izay miantso ny Tompo amin'ny fo madio. Amen. Amin'izay miantso ny Tompo amin'ny fo madio. Izany hoe tsy izao tontolo izao izany fa ny olona izay ao amin'ny Tompo, fa tsy hoe akory hoe mpiara-mivavaka eo na mpiray tampo amin'ny Tompo nefa mifankahala, mihatsara velatsihy. Tsy zanak'Andriamanitra isika raha izany, tsy mpanompon'Andriamanitra tsika raha izany. Misy ny amin'ny fiangonana dia mifanenjika, mifankahala, fiangonana samy fiangonana, ry havana. Tsisy an'i Tompo ao e. Tsisy an'i Tompo ny fiangonana feno ady, tsisy an'i Tompo ao. Eto dia mazava tsara mihitsy hoe fihavanana amin'izay miantso ny Tompo amin'ny fo madio. Amen. Mila mihavana izany amin'ny mpiray tampo amin'ny Tompo. Mila mihavana amin'ny zanak'Andriamanitra ohatranao. Nefany tsy hoe akory hoe mankahala koa ny olona izay tsy mino, na hoe manomboka miteniteny ratsy ny olona izay tsy mino. Tsia tompoko. Fa isika dia tsy miaraka amin'izao tontolo izao fa ao anatin'izao tontolo izao. Izany hoe mivavaka ho an'izy ireny fa tsy miaraka manao ny fanaon'izy ireny. Mbola tsy afaka miala ety isika. Tsy afaka miala isika eto ambonin'izao tontolo izao, ato anatin'izao tontolo izao. Fa tsy maintsy miaina ety ambonin'ny tany satria mbola tsy tonga ny fotoana hialantsika ety. Dia mila isika mihavana amin'ny olona rehetra fa tsy manao ny fanaony izao tontolo izao. Mazava be ny tenin'Andriamanitra any amin'ny Jaona voalohany, afaka vakianao, manambara ny amin'ny hoe aza tia izao tontolo izao. Aza tia izao tontolo izao sy izay eo amin'izao tontolo izao. Ao amin'ny Jaona toko voalohany, azafady, ao amin'ny Jaona voalohany no manambara an'izany, omeko anao ihany ny verset. Mazava tsara ny tenin'Andriamanitra hoe aza tia izao tontolo izao. Jaona voalohany toko faharoa andininy faha-15 dia vaky toy izao ny anaran'i Jesosy Tompo hoe, Aza tia izao tontolo izao na izay zavatra eo amin'izao tontolo izao. Raha misy olona tia izao tontolo izao dia tsy ao anatiny ny fitiavana ny Ray. Amen. Ajanoko hatreo foko ianao hamaky ny tohiny. Tsy ao anatiny ny fitiavana ny Ray raha misy olona tia an'izao tontolo izao. Ry havana zavatra ety ambonin'ny tany dia eto amin'izao tontolo izao ihany. Eto ihany, ary filan'ny maso sy rehaka ny zavatra amin'izao tontolo izao, ary filan'ny nofo ihany koa ny ety ambonin'ny tany. Mazava tsara ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Jaona voalohany io. Mila antsika tena mitandrina satria ny zavatra ety ambonin'ny tany dia mandalo ihany. Very antsika ato amin'ny bokin'i Timoty faharoa. Andininy toko faharoa andininy faha firy isika izao? Andininy faha 23 isika izao. Fa mandavà ny fanontaniana adaladala tsy misy antony, satria fantatrao fa mahatonga ady izany. Amen. Ry havana, eto an, ny tenin'Andriamanitra io an, dia manambara ny amin'ny hoe tokony Tsy hiady hevitra amin'ny zavatra tsisy antony izany. Aleo ara mandà mihitsy ny fanontaniana adaladala, mazava be ny tenin'Andriamanitra eto. Aleo mandà, mila antsika mandà ny fanontaniana adaladala tsy misy antony satria fantatrao fa mahatonga ady izany. Amen. Ry havana, oka hangina, oka tsika hay hangina. Raha misy resaka na teny hafahafa, fanontaniana hafahafa dia aleo ara mangina, lavo, lavo ny fanontaniana adaladala satria tsy hahasoa izany ary mampiady mihitsy araka ny teny n'Andriamanitra izay vakintsika eto. Lasa mampiady izany. Ok tsika anatin'ny fahanginana. Firy ny mpivavaka miady? Firy? Andininy faha 24 isika izao. Ary tsy mety raha miady ny mpanompon'ny Tompo. Fa aoka ho malemy fanahy amin'ny olona rehetra, mahay mampianatra, mahalefitra. Amen. Hitanareo izany? Tsy mety izany raha miady ny mpanompon'Andriamanitra. Tsy mety raha miady ny mpanompon'Andriamanitra. Mila izany malemy fanahy isika mpanompon'Andriamanitra. Mila malemy fanahy isika. Toetran'ny Tompo anie izany e! Toetran'ny Tompo izany. Ao amin'i Jesosy dia tsisy izany hoe korotarotana izany ao amin'ny Tompo fa mifankatia avokoa. Tsisy fiatsaram-belatsihy. tsisy fanejehana fa mila mifankatia ao amin'i Jesosy ary mila malemy fanahy, toetran'ny Tompo ny malemy fanahy. Mila mila malemy fanahy amin'ny olona rehetra isika, amin'ny olona rehetra. Ary koa ny teny dia hoe mahay mampianatra, mila mahay mampianatra olona koa. Manarak'izay dia hoe mahalefitra, mila mahalefitra ny zavatra rehetra. Mila mahalefitra ny zavatra rehetra tompoko. Sarotra ny lalana, sarotra fa mila mahalefitra ny zavatra rehetra. Mandefitra izany amin'ny zavatra rehetra rehetra. Andiva 25, Mananatra ny mpanohitra amin'ny famoram-panahy. Amen. Raha misy olona manohatra dia anarina amin'ny famoram-panahy. Mila anarina amin'ny teny tsotra sy amin'ny fanahy malefaka ilay olona. Fa tsy hoe koa re tenitenenina mafy. Mila mananatra olona amin'ny famoram-panahy. Andininy io ihany aho manaraka dia hoe, fa angamba Andriamanitra hanome fibebahana azy mba hahalalany tsara ny marina. Amen. Ry havana, Andriamanitra no afaka manome fibebahana an'ilay olona. Satria jerevo tsara, Andriamanitra no mandidy sy manapaka. Izy no mandidy sy manapaka. Satria jereo tsara ny tenin'Andriamanitra eto hoe fa angamba Andriamanitra hanome fibebahana azy mba hahalalany tsara ny marina. Amen. Misy izany olona anarintsika izy satria tsy mahafantatra ny marina. Tsy mahafantatra tsara ny marina. Mila anarina amin'ny fahalemem-panahy ilay olona. Dia angamba Andriamanitra hanome fibebahana ho azy, izany hoe Andriamanitra izany no misafidy, Andriamanitra no mandidy sy manapaka, Izy no mikasika an'ilay olona, Izy no manova ilay olona. Ry havana tadidio tsara ny tantaran'i Farao. I Farao dia namafisin'Andriamanitra ny fon'i Farao, namafisiny ny fon' i Farao mba hisehoan' ny voninahitrany teo anatrehan' izao tontolo izao, teo anatrehan' ny Zanak' Israely, teo anatrehan' ny Egypta, teo anatrehan' izao tontolo izao. Na ny tany rehetra izay nandehanan'ireo Zanak' Israely dia nahalala, nahalala tsara ny amin' ny na, na, nataon' Andriamanitra ny amin' ny Egypsiana. Namafisin'Andriamanitra ny fon'i Farao. Andriamanitra no mahay manova, tsika tsy tsisy zavatra haintsika atao. Andriamanitra no manova, Andriamanitra no manamboatra, Izy ihany no afaka manova ny tsirairay avy. Andifa 25, hay andininy faha-26 izao isika. Dia hody ny sainy ho afaka amin'ny fandriky ny devoly izay nanao azy sambo-belona hanao ny sitrapony. Amen. Hitanareo izany? Ilay olona izany dia tena hoe voasambotry ny devoly izany ilay olona. Tena hoe nataony sambo-belona hanao ny sitrapony izany. Dia amin'io nefany raha mody ny sainy izany dia ho afaka amin'ny fandrika izany an, fandriky ny devoly izany ilay olona. Ry havana, mila isika miova eo anatrehan'Andriamanitra, mila isika mijoro tsara. Raha ohatra ka mpanompon'Andriamanitra ianao, na ohatra tsy mpanompon'Andriamanitra ianao, dia mila isika miova tanteraka mba tena ho mendrika eo anatrehan'ny Tompo. Mba tena ho masina bebe kokoa eo anatrehan'ny Tompo satria raha ohatra ka ratsy ny toetrantsika dia fahaverezana no miantra. Fahaverezana mandrakizay tompoko no miantra. Ry havana hivavaka isika amin'ny tenin'Andriamanitra izay azontsika teo. Andohalika isika amin'izay afaka mandohalika tompoko. Ho anao tsy afaka mandohalika ny Tompo no mahita. Fa raha afaka mandohalika ianao tompoko a, dia aoka tsika handohalika eo anatrehan'ny seza fiandrian'Andriamanitra satria Izy dia Andriamanitra be fitiavana, Andriamanitra mpamindra fo sy mpiantra ary mbola misy ny fotoana ahafahantsika mitady Azy, ahafahantsika mihaona Aminy dia araraoty, araraoty tompoko ny fotoana izay mbola ahafahantsika mivavaka toy izao. Fa ho avy ny fotoana tsy ho ahafahantsika intsony hivavaka toy izao satria. Maro zavatra hiova dia mety tsy ho afaka intsony isika hivavaka eto toy izao. Fa dia ny mbola misy ny fotoana Tompoko dia araraoty ny fotoana afahantsika miara-mivavaka toy izao satria ho avy ny fotoana tsy ho hisian'izao fiara-mivavaka izao intsony noho ny avy amin'ny antony tsy avy amiko fa ny antony avy amin'ny zavatra miseho eran-tany Tompoko. Ka angatahantsika ny Tompo mba hamindra fo amintsika foana afahantsika mivavaka toy izao. Hivavaka antsika Tompoko. Ho eto ny tenanao anatrehan'i Jesosy. Jesosy Tompo ô, Enao ilay marina sy mahitsy Jesosy. Misaotra Jesosy ny amin'ny teninao satria Tompo ô, mampahafantatra anay Ianao Jesosy anio ny amin'ny tokony Jesosy a, tondrasanay tena mendrika Jesosy a. eo anatrehanao. Jesosy Tompo ô, hiala amin'ny fisainana ratsy rehetra Jesosy malala ô, hiala amin'ny fisainan'ny tanora fanahy Jesosy a, ny amin'ny filan'ny nofo Jesosy. Tompo ô, indreto izay Jesosy a, misaotra Anao ny amin'ny teny. Misaotra Tompo ny amin'ny mbola afahanay. Mivavaka toy ireo Jesosy. Misaotra Ray ny amin'ny réseau. Misaotra Ray ny amin'ny fitaovana Jesosy. Afahanay Jesosy an mivavaka eran-tany toy izao. Jesosy ô, indreto izay Jesosy mangataka ny famindram-po avy aminao. Ireo Jesosy zanakao izay mahafaka izay afaka mandohalika Jesosy. Ao Tompo ireo izay tsy afaka mandohalika Jesosy a. Ianao no mahita ny toerana misy an'izy ireny. Ianao Tompo no mahita koa ny tsy fahasalaman'ny tsirairay avy. Aoka Ianao Tompo hanasitrana Jesosy a. Izay tsy salama Jesosy. Tompo ô, misaotra ny amin'ny teninao. Misaotra ny amin'ny fampianaranao Jesosy. Tompo ô, indreto izay Jesosy aho mangataka ny famindram-ponao. Mamelà Jesosy ny helokay, avao izay Jesosy. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny momba ny tenanay manontolo, ny lohanay ka hatramin'ny faladianay. Mba ho marina izay Jesosy eo anatrehanao. Ifonanay Jesosy ny amin'ny tsy fahamarinanay Tompo satria tsy mendrika izahay. Mamelà anay Tompo ô satria Jesosy a, impiry izay Jesosy no manao ny tsy marina, tsy mihaino Anao, tsy mankatò Anao ka mifona Jesosy. Mamelà anay zanakao. Amboary Jesosy ny fisainanay. Amboary Jesosy ny fijerinay. Amboary Tompo ny fihainonay mba tsy ho variana Jesosy amin'izao tany izao. Sasao amin'ny ranao Jesosy zanakao tsirairay avy. Tany fa tsy matananao. Jesosy Tompo ô, ampianaro izay Jesosy hanetry tena toa Anao. Satria Jesosy a, mila mahay manetry tena izahay. Mifona anay aminao koa Jesosy a, ny tsy fahaizanay Jesosy a, manao izay sitrakao. Mifona anay koa Tompo aminao Jesosy a, ny amin'ny fonay Jesosy a, izay tsy mankatò Anao. Sasao Jesosy ny fonay tsirairay avy amin'ny ranao soa. Sasao ny fonay mba hadio Jesosy ho Anao. Sasao ny fonay Jesosy mba ho mendrika ho Anao. Satria Andriamanitra masina sy mahery Ianao. Tompo malala ô, ok Ianao hanafaka izay tsy novolen'ny tananao ao anatin'ny fonay. Alao Jesosy ny fo vato toa ny fon'i Farao. Alao Tompo ô ny fonay vato izay toa ny fon'i Farao. Satria Ray ô, Enao ihany no nampanao ny fon' i Farao ho fo vato. Ka alao Jesosy a aminay koa Tompo a. Raha ny fonay Tompo ô toy ny fo vato Jesosy. Mamindrà fo Jesosy. Raha tsy mahay mitia izay Jesosy a, fonanay aminao izany Jesosy satria tsy mahay mitia izahay. Omeo fo nofo izay Tompo ô mba aizanay mitia ny olona rehetra Jesosy. Omeo fo nofo izay Jesosy a mba aizanay Jesosy a hiala Jesosy amin'ny fankahalana Jesosy a ny olona rehetra Jesosy. Ampianaro izay Tompo ahitia. Ampianaro izay Tompo tsy hiadiady foana Jesosy a. Ampianaro izay Jesosy malala o. Mba tena hanetry tena Jesosy eo anatrehanao. Mamindrà fo Jesosy. Amboary Jesosy ny fisainanay tsirairay avy. Amboary Tompo ny famindranay tsirairay avy Jesosy a. Mba ho marina hatrany zay Jesosy a. Ary ho masina hatrany Jesosy a. Mba hay ho masina bebe kokoa Jesosy a. Araka ny teninao ao amin'ny bokin'ny Apokalypsy. Ary mbola hanao ny marina bebe kokoa Jesosy a. Ampianaro zay Jesosy malala satria tsy mahay na inona na inona izahay. Ianao no afaka Tompo ô mampianatra anay. Ianao no afaka Tompo ô manavao anay. Jesosy Tompo ô, diovy amin'ny ranao Jesosy ny taovanay tsirairay avy. Diovy amin'ny ranao Jesosy a ny sofinay. Alao Jesosy izay ratsy rehetra anatin'ny sofinay Jesosy. Ny zavatra henonay Tompo ô. Maloto Jesosy a, diovy ny sofinay Jesosy amin'ny ranao soa. Alao Tompo ô ny teniteny adaladala izay henon'ny sofinay Jesosy a. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny sofinay tsirairay avy. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny sofinay tsirairay avy. Eo koa Jesosy a, ny vavanay Jesosy. Tompo ô, ny teniteny rehetra tsy araka sitraponao Jesosy izay navoaka ny vavanay Jesosy a, ok Ianao Tompo anadio ny vavanay. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny vavanay. Mba ho trompetra masina Jesosy ny vavanay tsirairay avy. Anambara izay tianao Jesosy. Anao izay sitrakao Jesosy mba hahafaly Anao. Hampahafantatra Anao Tompo ô fa ho avy Ianao Jesosy. Ho avy eny amin'ny rahona lanitra Ianao. Tompo malala ô. Oka Tompo ny ranao Jesosy no sotroinay. Anadio Jesosy ny taovanay tsirairay avy. Anadio ny momba anay Jesosy. Andoro Tompo ô ny loharanon'aretina rehetra izay mitady hiforona ao anatin'ny vatanay. Diovy izay Jesosy amin'ny ranao soa. Sasao amin'ny ranao soa Jesosy a. Ny taovanay, ny tenanay Jesosy. Sasao amin'ny ranao soa. Sasao amin'ny ranao soa Jesosy. Asao amin'ny ranao soa Jesosy. Tompo ô, oka Jesosy a, Ianao koa hamindra fo a, amin'ny zanakao tsirairay avy eran-tany, izay manatrika Anao eto Jesosy. Zanakao rehetra Jesosy ato amin'ny ho avy Jesosy. Amboary Jesosy. Ok Ianao hihaino an'izay mibebaka aminao Jesosy. Ok Ianao hanova, hampianatra Tompo ô, an'ireo izay mitady Anao fatratra Jesosy malala. Azavao Tompo ny masom-panahin'ny tsirairay avy. Azavao Jesosy a, ny masom-panahin'ny tsirairay avy. Jesosy Tompo ô, Ianao no Mpamonjy tonga lafatra. Ho anay izay manana ankohonana koa Jesosy malala ô. Mamindrà fo Ianao amin'ny ankohonanay tsirairay avy. Mamelà heloka Jesosy. Amboary Tompo ny tsirairay avy. Avaozy Jesosy ny tsirairay avy. Mba ho mendrika ho Anao Jesosy o. Tompo malala o, mangataka ny Fanahy Masinao. Angataho ny Fanahy Masin'ny Ray hameno anao. Tompo malala ô mangataka ny Fanahy Masinao. Mangataka aminao izay Fanahy Masina. Ianao ilay eto aminay mandrakizay. Mangataka ny fanavaozanao anay indray izay Fanahy Masina. Ok Ianao hameno anay Fanahy Masina mba hahafahanay manao ny sitrakao. Hahafahanay manao izay tianao Fanahy Masina iray. Ok Ianao Fanahy Masina hameno anay. Ianao ilay mpitari-dalana. Ianao ilay mpanavao Fanahy Masina. Avaozy izahay. Avao izay Fanahy Masina ô, mba ho mendrika ho Anao. Avao izay Fanahy Masina ô, mba tena ho mpanompo hahafaly Anao. Avao izay Fanahy Masina ô, mba tena ho tempoly masina ho Anao, izay tsirairay avy. Fanahy Masina ô, ok Ianao hanazava ny dianay. Ok Ianao hampianatra anay, hampahiraty ny masom-pananay tsirairay avy. Aoka koa Ianao hanome anay fanahy ahaizanay mitia. Ianao ilay fanahy fitiavana, Ianao ihany ilay Andriamanitra. Ianao ilay Alpha sy Omega, Fanahy Masina. Aoka Ianao hameno anay tsirairay avy. Fenoy Anao izahay. Ianao ilay fanahy fanasitranana, aoka Ianao hanasitrana zanakao tsirairay avy izay tsy salama koa, Fanahy Masina. Aoka Ianao hiditra an-tsehatra. amin'ny ankohonanay tsirairay avy. Ianao no dokotera ambony dokotera rehetra Fanahy Masina ô. Ao ny marary ara-panahy Fanahy Masina. Ao koa ny marary amin'ny nofo Fanahy Masina ô. Aoka Ianao hanasitrana. Aoka Ianao hanavao ny ankohonanay tsirairay avy, zanakao tsirairay avy. Fanahy Masina ô mila Anao izahay. Ianao ilay Fanahy fahiratana, ampahirato ny masom-panahinay. Ampianaro foana izay, anaro foana izay, ampalalao foana izay Fanahy Masina ô. Azavao ny jiro ato anatinay Fanahy Masina. Azavao foana izay Fanahy Masina ô, mba hahaizanay manao izay tianao irery ihany. Satria Ianao Fanahy Masina no patron anay, Ianao Fanahy Masina no miteny aminay. Koka Ianao ameno anay Fanahy Masina. Koka Ianao ameno anay Fanahy Masina. Satria Ianao ilay Andriamanitra, Ianao ilay Ray be fitia, ary tsy misy toa Anao. Ary tsy misy toa Anao. Fanahy Masina o, mila Anao izahay. Mila Anao izay Fanahy Masina. Satria Ianao no Andriamanitray. Ianao no Andriamanitray Fanahy Masina, ka mila Anao izay. Mivavaka izahay ho an'ireo zanakao izay nihemotra. Maro dia maro izy ireny Jesosy o. Ok Ianao Tompo ô, hitarika ny zanakao indray hiverina ao am-balanao. Mamindrà fo Jesosy amin'ireo zanakao, mamelà ny helok'izy ireo Anao Jesosy malala ô. Izay miverina aminao Jesosy a, ok Ianao Tompo handray azy indray. Tompo malala ô, amboary Jesosy ny zanakao eran-tany n'aiza n'aiza Jesosy a, ampaherezo tany fa tsy mahatana Anao Jesosy amin'izao andro farany izao. Satria Tompo ô maro ny mihemotra, ok Ianao Tompo ô, ampahery izay reraka Jesosy, ampahery izay reraka Jesosy a. Anavao Jesosy a! Ny toe-tsain'ny tsirairay avy Jesosy a izay niverin-dalana. Ianao Tompo ô no Mpamonjy mahery. Ianao Tompo ô no afaka manafaka Jesosy a ny fatorana rehetra amin'ny zanakao izay mibebaka aminao Jesosy. Ka mangataka ny tananao Jesosy a hiasa amin'ny asan'ny tananao. Jesosy Tompo ô, Ianao irery ihany no andrandrain'ny tany. Ianao irery ihany Jesosy a, no mampitsahatra ny zavatra rehetra Jesosy, ary koa mampihetsika zavatra rehetra Tompo malala ô. Ka arovy Jesosy ny zanakao tsirairay avy Jesosy a, n'aiza n'aiza no misy ny asan'ny tananao. Tompo malala ô, tianao izay ho marina eo anatrehanao. Ka amboary izay Tompo ô. Avoza i Jesosy a, ary mamindrà fo aminay. Mamindrà fo aminay Tompo satria tsy mendrika izahay. Tompo malala ô misaotra ny amin'ny teninao teto anio. Misaotra Tompo satria mananatra anay Ianao Jesosy mba hanetry tena toa Anao, ahay hankatò Anao ary ahay Jesosy a, ahatsapa Jesosy a, ny lalana izoranay Jesosy, satria Jesosy a, sarotra ny lalana makany aminao Tompo ô, sarotra. Ianao Jesosy no modely, Ianao Tompo ô no arahanay, Ianao Tompo ô no tomponay, Ianao Tompo ô no asandratray Jesosy a, ka misandrata amin'ny fiainanay. Misandrata Tompo amin'ny fiainanay, mila Anao foana izahay. Ilanao foana izay Jesosy malala o. Misaotra Jesosy a. Satria Andriamanitra marina sy mahitsy Ianao. Andriamanitra be fitiavana Ianao. Tompo malala o. Rakofy amin'ny ranao Jesosy izao fotoam-bavaka izao. Mangataka aminao Tompo o. Ok Ianao hiaro anay tsirairay avy. Amin'izay toerana misy anay Jesosy. Zanakao tsirairay avy Jesosy a. Arovy eo ambanin'ny tana maherinao. Arovy Jesosy ambanin'ny tana maherinao Jesosy an zanakao tsirairay avy. Tompo ô. Ok Ianao Tompo handefa ny anjelinao hanodidina anay Jesosy an, hiaro anay. Hiaro ny tokantranonay Jesosy an. Ianao no andrandrainay Jesosy ka misaotra Anao. Misaotra Tompo ô ny amin'ny fotoana teto. Mankasitraka Jesosy, midera Jesosy, mankalaza Jesosy, ny voninahitra dia ho Anao rery ihany. Misaotra Ray malala o, Ianao ilay Masina, Ianao ilay Masina, Ianao ilay Masina, Tompon' izao rehetra izao, Tompon' izao rehetra izao, Heniky ny voninahitrao ny tany rehetra. Mankasitraka Yeshua Mashiah. Misaotra Anao midera Anao. Misaotra Yeshua. Misaotra Yeshua. Misaotra Yeshua. Anao nidera sy nihaja mandrakizay doria. Aleloia aleloia aleloia. Misaotra Anao. Misaotra Anao. Ny voninahitra ho Anao. Ny voninahitra ho Anao mandrakizay doria. Aleloia aleloia aleloia. Amin'ny anaranao Jesosy no angatahako izany vavaka rehetra izany. Misaotra Tompo. Misandrata Jesosy amin'ny fahalehibiazanao. Aleloia. Amen. Aleloia. Misaotra ny Tompontsika ny amin'ny fotoana anio a. Dera ho azy. Ry havana mandrosoa mandrakariva ao amin'ny Tompo a! Aza mihemotra, mahereza foana isan'andro ao amin'i Jesosy a fa tia antsika ny Tompo. Dia mametraka veloma aminareo indray aho tompoko a! Dia amin'ny alakamisy indray tsika mihaona eto a! Raha mbola misy ihany fotoana. Dia samia tahin'ny Tompo daholo ô! Veloma indray tompoko ô! Amen!